Salamo fahadimy amby telopolo. Fiantsoana an'Andriamanitra hamaly ny ratsy ataon'ny mpanenjika. Jehovah ô, mamalia izay manana ady amiko. Miadia amin'izay mamely ahy. Raiso ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe, ka mitsangàna hamonjy ahy. Ary raiso ny lefona, ka sakano izay manenjika ahy. Lazao amin'ny fanahiko hoe, Famonjena anao aho. Aoka ho menatra sy ho afa-baraka izay mitady ny aiko. Aoka hiamboho sy hangahiahy izay misaina hanisy ratsy ahy. Aoka ho tahaka ny akofa eo anoloan'ny rivotra izy, ary aoka ny anjelin'i Jehovah handroaka azy. Aoka ho maizina sy malama ny lalany, ary aoka ny anjelin'i Jehovah hanenjika azy. Fa tsy ahoan-tsy ahoana no nanaovany fandry totofana hahazoany ahy, tsy ahoan-tsy ahoana no nandavahany hamandrihana ny aiko. Aoka ny fandringanana ho tonga tampoka aminy, ary aoka hahazo azy ny fandrika harato nafeniny, ka ho latsaka ao amin'izany fandringanana izany indrindra izy, fa ny fanahiko kosa hifaly amin'i Jehovah sy ho ravoravo amin'ny famonjeny. Ny taolako rehetra hanao hoe, Jehovah ô, iza no tahaka Anao, izay manafaka ny ory amin'izay tsy tohany, eny, ny ory sy ny malahelo amin'izay mamabo azy? Mitsangana ny vavolombelona mampidi-doza, ka izay tsy fantatro no hanadinany ahy. Mamaly ratsy ahy ho solon'ny soa izy, ka mamoy malala ny fanahiko. Ary ny amiko, raha narary izy ireo, dia lamba fisaonana no tafiako. Nampahory ny tenako tamin'ny fifadian-kanina aho, ary ny fivavako nody tao an-tratrako. Toy ny nisy nanjo ny sakaizako na ny rahalahiko no nandehanako. Nitanondrika tamin'alahelo toy ny fisaona reny aho, nefa nony ho lavo kosa aho, dia faly izy ireo ka niangona. Olona faraidiny no nitangorona hamely ahy, nefa tsy fantatro. Namiravira izy ka tsy mba nitsahatra. Naman'ny olon-dratsy manendrikendrika hoenti-mila sitraka izy ka nihidy vazana tamiko. Ry Tompo ô, mandra-pahoviana no hijerenao? Avereno ny fanahiko ho afaka amin'ny fandringanany, ny an'ny malalako ho afaka amin'ny liona tanora. Hisaotra Anao eo amin'ny fiangonana lehibe aho, hidera Anao eo afovoan'ny olona maro aho. Aoka tsy hifalian'izay mandrafy ahy foana aho, ary aoka tsy hamihy maso izay mankahala ahy tsy ahoan-tsy ahoana. Fa tsy fihavanana no lazainy, fa mamorom-pitaka izy hamelezany izay mibonaika ambonin'ny tany. Dia mitanatana vava amiko izy ka manao hoe, Hia! Za koa izay? Efa hitan'ny masonay. Efa hitanao, Jehovah ô, ka aza manetsi-tadìny. Ry Tompo ô, aza manalavitra ahy. Mahatsiarova ka mifohaza ho amin'ny fitsarana ahy. Ô Andriamanitro sy Tompoko, mifohaza ho amin'ny adiko. Tsarao aho, Jehovah Andriamanitro ô, araka ny fahamarinanao. Ary aoka tsy hifalian'ireo aho. Aoka tsy hanao anankampo hoe izy, Ia, faly izahay. Aoka tsy hanao hoe izy, Efa natelinay izy. Oh, ka ho menatra sy hangahiahy avokoa izay mifaly amin'ny manjo ahy. Aoka hitafy henatra sy fahafam-baraka izay mirehareha amiko. Aoka hihoby sy hifaly izay mankasitraka ny fahamarinako. Ary aoka izy hanao mandrakariva hoe, Ankalazaina anie Jehovah, izay mankasitraka ny fiadanan'ny mpanompony. Ary ny lelako hilaza ny fahamarinanao, ny fiderana anao no ataoko mandrakariva.